يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد ديرا سيفوناترا آريفا كسترانا فينو وانتم بسانا هارتيكا الله سبحانه وتعالى نهار نلانتا سنتان نهار نلانتا فيتو سيني تنفيتوا نهار نيولمبيلا سنجين نهار ني أبكابك سنرون ماسنا ar nahar nzavatra rehetrarehetra heverintsika fa misy dera sy fankasitrahana ho azy noho izany. Ary tsodrano sy fandriam-pahalemana raha rentsika ho any malalatsika mpaminany no sady farany, mpaminany no sady iraka farany ny raha ny tompo zanaharitsika ho taridalana sy indrafo ho an'izao tontolo izao tsy ankanavaka. Manaraka izany tompoko lasy tompoko vavy faly miarahabantsika manaraka tsy tapaka izao fandaharana mahakasika ny finoana silamo izao androanitsika raha toaka sitrapony tompo dia hiresadresaka mahakasika ny voninahitra, izany hoe mahakasika ny voninahitra azo amin'ny fanajana ny boky masina Quran, izany hoe grade izay azontsika amin'ny fanajantsika mandrakariva izany boky masina Allah, izany Quran masina izany. Satria manko atomboka atsika miteny izay midika izay mivaky toy izao wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وتنزون ديكن يتين لالا وأن هذا صراطي مستقيما الله سن منبار تبصنهار منبار متيك يتين لالا ما هيت تسميو لكولك عرهنا ريو لالا نيو raha manaraka ny lalana io ianareo ho itompo zanahary dia tsy ho very, ary aza manaraka lalan-kafa ankoatran'io, raha manaraka lalana hafa ankoatran'io lalana io anareo, izany hoe ny finoana silamo tena ambara am'izany, izay le lalana tokana mahitsy tenena andidiny tompo zanahary antsika ny tsy maintsy anarahantsika n'izany lalana mahitsy tokana mankany aminy izany dia ny finoana silamo. Fa raha manaraka lalana hafa ivelan'io ianareo ho izy dia ho very lalana ianareo. Ary amin'ny tenin'ny mpaminany Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin'ny hadith teny masiny mpaminany sallallahu alaihi wasallam izay notateriny Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu hitatsika ao amin'ny Muslim raha ny teny mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nanohwe inna allaha ta'ala yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Tena marne hamafisna huyi pamnan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ya Allah tubzanahar dia manandatra avo, manandatra voninahitra sasany avo, tena avo indrindra amin'ny alalany io boky masina Quran io, ary mandatsa-danja ny voninahitry ny sasany manala baraka ny ampahan'olona, ny olona sasany zany
amin'ny alalan io Qur'an io ihany koa. Ina dikan'izany izay olona mamaky, manaja, manaraka antsakany sy andavany mandrakariva ny zavatra ambarany io boky masina Qur'an io, dia asandatra ny tompo zanahary amin'ny tena avo tokoa ny toerana ny voninahitra misy an'izany olona izany. Fa kosa niza tsy manaja an'io boky io, manao tsinitsinina an'io boky io, miantso antsika tompo zanahary ndao hanao soa, tsika tsy mandeha amin'ny soa, mitsahara amin'ny fanaovana ratsy, mbola tsy mitsahatra raha olombelona amin'ny fanaovana ratsy, dia tsy maintsy halany tompo zanahary baraka ary hampidininy tokoa ny voninahitra n'izany olona izany. Ary mbola niteny mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mahakasika an'io boky masina Qur'an io, nambarany hoe abshiru fa inna hadha al-Qur'ana tarafuhu biyadillah wa tarafuhu biaydikum fatamassaku bihi fa innakum lan tahliku wa lan tadillu ba'dahu abada. Jereo teny mpaminany izay tsy mitenteny fahatany fa ara-paminanina daolia ny zavatra rehetrarehetra izay ambarany, dikazay tsy adian-kevitra ny zavatra ambarany mpaminany masina Muhammad sallallahu alaihi wasallam izay midika toy izao: mifalia anareo, vaovao tsara ho anareo. Ino le vaovao tsara nambarany mpaminany masina Muhammad sallallahu alaihi wasallam antsika? Nambarany io boky masina Qur'an io bokyny Allah, boky farany nalefany amin'ny olombelona eto ambony tany io, nitendrony izy io amin'ny tanany Allah, ary nitendrony hafa amin'ny tananareo olombelona, amin'ny tananareo mpino. Hoy mpaminany masina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zavatra anankiray zany ny tapany amin'ny tanany Allah, ny tapany amin'ny tanany tsika olombelona. Zavatra jerevo, iza mo Allah zany, iza zanahary zany, hoe zavatra anankiray ataotsika ohatra fotsiny hoe andalo eo president androany, andalo eo mpanjaka androany, andalo eo ministre androany, andalo eo olo manamboninahitra androany. Ny olona rehetrarehetra avy te handray tanany zany olona izany. Raha tsy mavita, raha tsy afaka handray tanany zany olona zany, farafahoratsiny mitana zavatra kely, lamba kely na drapeau kely, zany nitazona drapeau izay nitazominy monsieur le ministre na monsieur le président na mpanjaka. Satria manino? Hoe voninahitra zany amintsika. Nefa zanahary zany ange, tompo zanahary zany malikul muluk, mpanjaka ny mpanjaka izany tompo zanahary izany. Fa hoana mo zany boky anankiray nitendrony amin'ny tanany mpanjaka ny mpanjaka ary nitendrony ray hafa amin'ny tanantsika. Dikan'izay mifandray zany mifandray amin'ny zavatra anankiray tsika. Dikan'izay voninahitra tsisy voninahitra ambonin'izany ireo mpanjaka reo aza mbola ho faty, fa mpanjaka ny mpanjaka tompo zanahary dia hitoetra mandrakizay tsy ho faty. Dia ino nambarany? Ka noho zany mifikira amin'io boky ianareo, mifikira amin'io nareo, araha ny zavatra izay ambarany ao, vakio izy io ary ampiaro amin'ny fiainanareo ny zavatra ambarany io boky masina Qur'an io. Raha mifikitra amin'io boky masina Qur'an io anareo impaminany sallallahu alaihi wasallam, mandrakizay doria, tsy hiharandoza ianareo, tsy hiharandoza ianareo ary tsy ho very lalana mandrakizay aorian'izao ianareo. Hoy mpaminany masina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nisy lehilahy anankiray nantanany Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, izany hoe nangataka anatra taminy. ry Abdullah bin Mas'ud, awsini anao ry Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Nambarani Abdullah bin Mas'ud tam we tenenni idha sami'ata Allah yaqul ya ayyuhalladhina amanu fa'a'irha sam'aka fa innahu khairun ya'muru bihi aw sharrun yanha anhu. Nambarani anatra nataony Abdullah bin Mas'ud tamin'io lehilahy izay nangataka anatra tamin'io dia izao:
ianao tenenya raha maheno teny tompo Zanahary miteny hoe ianarempino ianarempino dia eno tsara ny zavatra teneny hoy Abdullah bin Mas'ud, satria tenenya mety vaovao tsara, mety zavatra tsara handidiny tompo Zanahary anao izany, na mety zavatra ratsy handrarany anao ny tiany hambara amin'izany. Izany hafatra izany dia ho antsika mianakavy aby fa tsy ho an'olo anankiray. Ka noho izany ndao tsika hifikotra amin'ny boky masina Qur'an io, vakitsika boky masina Qur'an io, ao ny lalàna, ao ny jurisprudence, ao ny lalam-panorenana, ao ny mahakasika ny fiainana rehetrarehetra, ohatry ny ahoana tokony ataotsika ara-politika, ekonomika, ara-barotra, sosialy, ara-piarahamonina, rehetrarehetra jiaby ao anatin'io boky masina Qur'an io, ary izy dia boky nidina avy tany ambonimbony lanitra fahafito fa tsy lalàna namboarin'olombelona akory. Ka hatreto ny resadresaka tsika androany tompoko lasy tompoko vavy miangavy antsika hanaraka indray amin'ny manaraka indray veloma tompoko. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله